Miarahaba tompoko! Ankafaliana hatrany miarahanay aminao amin'ny alalan'ity fandaharana ity. Asainay anao hanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Dia miandrandra orana hatrany isika eto amin'ny faritry ny afovoantany ato ho ato. Raha mahakasika ny maripana dia tsy misy ny fiovana fa dia hanevikevoka hatrany ny andro. Iny avy hatrany ary no hiampitantsika amin'ny mety ho toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso. Raha ho amin'ny maraina izao dia hanao orana tandrifindrahona ny andro, ny any Antalaha, ny any Analanjirofo ary Toamasina iny fa mety ho arahana kotroka kosa izany ny amin'iny ilany andrefan'ny Sofia sy Mahajanga iny. Oram-baratra kosa no hilatsaka ho an'ny Vadivafitovinany, Atsimo Atsinanana ary Taolagnaro. Ho an'ireo faritra sisa moa dia andrahona ny andro. Dia raha ho amin'ny tapany hariva kosa indray ary dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any amin'ny Antsiranana, Sava ary Analanjirofo. Ho toy izany ihany koa ny any amin'ny faritr'i Melaky, Atsimo Andrefana ary Androy. Ho avy ny orana tandrifindrahona ny any Nosy Be Sambirano sy ny morontsirak'i Sofia iny. Ho an'ny faritra sisa kosa moa dia hilatsaka ny oram-baratra ary mety ho arahana tafiotra izany ho an'ny Vakinakaratra, Amoron'i Mania, Haute Matsiatra, Avadivafitovinany, Atsimo Atsinanana ary Taolagnaro. Dia raha mahakasika ny maripana kosa indray raha dia efa voaresakitsika teny am-piandohana fa tsy misy ny fiovana. 16 degré celsius ny tarehimarika ambany indrindra ho amin'ny rahampitso izay hitantsika aty amin'ny faritr'i Vakinakaratra aty. 19 degré celsius kosa izany ho antsika eto Analamanga. Ny maripana farany ambony voavinavina ho amin'ny rahampitso kosa dia voafaritra ho 35 degré celsius eo izay hitantsika aty Maevatanàna sy Mahajanga aty raha toa ka manodidina ny 26 hatramin'ny 29 degré celsius izany ho antsika eto afovoan-tany. Hamaranantsika azy ary dia omena anao manaraka tahaka izao ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanan-dehibe ivelan'ny nosintsika. Hanao orana tandrifindrahona ny andro any any Paris fa hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ny any Milan, Johannesburg, Nairobi ary Bangkok. Dia raha ho an'ireto nosy manodidina ireto kosa indray ary dia ho avy ny orana ny any Seychelles, hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any Maurice, hibaliaka be kosa ny masoandro ny any La Réunion fa ho avy ny orana tandrifindrahona mety ho arahin-kotroka ny any Comores. Dia izay izay ary ny mahakasiky ny vaovao ny toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso. Mametraka ny veloma mandra-pitafa ho anareo ny tenako ho amin'ny manaraka indray.